Viva 98.8. Anatitra ny fiarabana tompo klasy tompoko vavy amin'izao takariva ny talata fa 30 volana aogositra taona 2022 izao. Ny vanim-potoana izay fampizarana ny vaovao no tonga amin'izao fotoana izao ka dia asaina mpanajana ianao anaraka izany. Ety ampanomboana no anoloana ny fialatsiny raha somary tratra aoriana ny fahafahanao manaraka ny vaovao no ny olana teo amin'ny lafiny teknika. Mbola ny raharaha izay namoahan'ny fitondram-panjakana fepetra amin'ny alalan'ny didy ny amin'ny fanokanana ny andro ny soma izao andro fisaoanam-pirenena no ny fahalasana ny ministry ny mponina Nadine Ramarson io no isan'ny mbola matohany resaka lohatreto ny tontolo politika ny eo anivon'ny firaisamonim-pirenena ireo fikambanana sosialy isan-tokony izay ny fanerasera ny ara-ny asa ary ny fanometanana tamin'ny ministra Nadine Ramarson dia efa miazo ny lalam-pirenena faharoa ny sasany atya mbo mangakely amin'izao takatakarivo izao ny sasany tonga hatrany amin'ny faritra Manjakandriana sy Ambatolaona any raha ny loharanombavao fantatra farany aloha dia ao alohaloha kely ny tanànany Moramanga ao no misy ireo trano vorona miaraka amin'ireo karazana sokajon'olona maro izay niaraka avy any amin'ny faritra Atsinanana any ary dia misotra miandalana miazo ny renivohitra izy ireo mety ho any ho any amin'ny ambivalorany raha toa ka tsy misy ny fiovana no mety tokony higadona eto andrenivohitra izany razana izany. Ny fanazavana izay nentin'ny ministry ny serasera Henri Laurent Rajasson tao antsapanana tokony ho tamin'ny efatrora teo no ndeha hiarahantsika manaraka izay nanorotsotra ny mombamomba ireo fepetra na ny fandaharam-potoana amin'ity takarivity ary torak'izay ihany koa ny famaritan'ny fitondram-panjakana an'izay andro ho amin'ny fisaoanam-pirenena ny andro ny sabotsy ho avy izao izay soma ho avy izao azafady izay no ndeha hiarahantsika manaraka amin'izao fotoana izao. Eto antsapanana no misy anay amin'izao fotoana izao a izahay moa dia manaraka izany le fitondrana miakatra dia zalatananarivo le lofo mandatika ny ministra Nadine Ramarson sy ireo mpiara-miasa amin'ny akaiky eto antsapanana izahay atao hoe isarahan'ny diany koa satria eto zany ilay mpamily ny ramatoministra izay niara-notomandry taminy fantatra amin'ny anarana hoe monsieur Claude moa zany dia hiazo ny mahanoro zany ny noto mangatsikany satria dia avy any no fiaviany ireo mpiara-miasa amin'ny akaiky ahitana amin'ny namana mpanao gazety ery sy ny tanàna ankavanan'ny ministra Nadine Ramarson ramato emi ary ny caporal jaune kosa dia fantatra izany fa entina miakatra hiazo an'Antananarivo miaraka amin'ny ministra Nadine Ramarson. Vokatry ity zava-mitranga ity moa dia misy ny atao hoe andro fisaoanam-pirenena zany amin'ny zoma ho avy izao milohany idirantsika ny fanazavana momba izany kosa nefa isan'ny atao hoe efa nentina taminao ihany tamin'izay tany Brickville teo ny fisin'ny tranga izay zombara hoe nahavariana ary nampietsipo manerana ny lalana izay nolalovana izany satria dia nampiseho izay hoe fiarahamiora avy mahirainy malagasy izay raha izay angamba nao zay lazana azy ny vahoaka malagasy nisy ny sainam-pirenena teny rehetra teny moa zany nisy ny vahoaka izay niandro teny amoron-dalana teny efa akaikoeto zao fotoana izao ny ministry ny serasera Henri Laurent Rajasson manahoana tokoinona ny fanazavana azy nao hoentina manoloana indrindra irenitranga ireny. Ny malagasy a amin'ny ankapobeany de miray fo miray saina ary mifanoana rehefa atotso fahoriana ohatran'izao zany ka zay no fiheverana azy ny fisiny reny teny andalana rehetra teny na hatramin'ny tanàna kely de kely trano telo sy efatra fotsiny a dia efa manamorona ny arabe mponina misy mitondra saina ray na roa ary manao vaovao tanana na manao vaovao ihany koa le saina na manao vaovao ihany koa lamba fotsi kely ho mariky ny fiombonam-po a mariky ny fiarahamiora ary mariky indrindrindra zay firaisan-kinina ny samy malagasy zay any amin'ny tanàna lehibe moa tonga tany Brickville de zay arotonny eto atsapanany eto zay ny raha ntsika nahita teo zany a de vahoaka maro de maro mihitsy no manemitra ny arabe ary nijanona tanteraka mihitsy koa zany ny fiara rehetra satria misy ny
fitsapanana alahelo izay nataon'izany vahoaka izany hoe misy ny ira fivavahana izay ataon'izany vahoaka izany a ho fiarahamonina sy fombonam-po sy firaisan-tsaina amin'izao fahoriana izao. Izay no zavatra tsapa sy hita ary eto toerana eto ary dia efa maheno izany a fa ao ampiforonao mponin'ny moramanga no miandry ary araka amin'ny tranovorona zany a manofa tonga ao atapitanana moramango. Zay zany ny ataontsika hoe zavatra hita nandritry ny alana tany eto Masina tamin'ny 20 mahery teo ka hatramin'izao atongavana eto Antsapanana izao. Ya andreo ministra mpitondra teniny governemanta ihany koa ianao, misy any feo zany ao Antananarivo momba ny lay andro fisaoanam-pirenena amin'ny zoma ho avy izao, ahinona tokoa no tsara ho fantatra manodidina an'izay? Efa mivoaka androany tokoa ny didipitondrana zany a manatanteraka an'izay hoe amin'ny zoma zao natao andro fisaoanam-pirenena nozovona sy loza mahazo ny firenena izao. Ny mariana fotsiny zany a dia efa eo ny mpiara-miasa Antananarivo zany eo amin'ny ministeran'ny serasera eo dia efa eo ampikirikarana an'izay didipitondrana izay mba ho alefa any amin'ny anomanjery tsirairay avy any sy any amin'ny gazeta tsirairay avy any. Zanatsany zany a mba hampazava tsara le toetrara araka ma andro fisaoanam-pirenena azy toy ny mahazatra eran-tany a dia ny saipiny sainam-pirenena no atao eny amin'ny atrasany ny fitsangany zany a. Akoatr'izay koa dia eo mandrisiny eo andro manomboka amin'ny enina maraina ka hatramin'ny enina hariva dia tsy azo atao manoko fetifety eny amasom-bahoaka eny an-dalambe ary manomboka amin'ny enina maraina ka hatramin'ny enina hariva ihany koa dia mihidy avokoa ireo toeram-pivarotana zava-pisotro mahamamo rehetra. Ny mariana tsara zany a dia mitovy amin'ny andro rehetra ihany nefa izy io amin'ny fomba fiasana zany hoe andro fiasana ara-dalàna io zoma io toy ny andro rehetra fa zay fotsiny manamarika azy izay mahandro fisaonana zay a dia sainam-pirenena no mamaritra an'le fisaonana ary tsy misy ny fetifety sy ny trano fivarotana mihidy zany a fivarotana zava-pisotro mahamano fa dia andro iasana ara-dalàna ny andro zoma zao. Andriamatoa ministra, ny hoetoyny fandaharam-potoana moa zany amin'ny ankapobeny amin'ity fahoriana miantra amin'ny firenena malagasy tia manahoana ny toyny mety ampitirirotsika mety ho tafita avy Antananarivo dia inona ny zavatra hitranga raha zao mandeha zao zany da any amin'ny valo alina any angava no mikiatina any Antananarivo ny fiara mitondra ny tranovorona rehetra ary ny tranovorona mitondra ny tompokoravina Dina Ramafonina dia mamantana aloha any amin'ny tranony ray aman-dreniny eny Ivandry fa ny tranovorona telo hafa misaingao fiara-miasa aminy zany a dia mamantana avy hatrany any amin'ny palais de sport zay efa nomaniny fitondram-panjakana amin'izany. De raha pisindray zany a zay vao afisindra avy any amin'ny tranony ray aman-dreniny nofo mangatsika ny tompokoravina Dina Ramafonina raha pitso arabi miainga avy any Ivandry afisindra ihany koa eny amin'ny lapam-panatanjahantena miaraka amin'ireo dotely mpiara-miasa aminy zany a ahafahany vahoaka malagasy zany a miondrika eo anatrehany zany tranovorona sy vatana mangatsika izany. Ya, ankasitrahana ny ministry ny serasera ary Laurent Rajasson mitondra izay fanampanazavana izay moa manodidina ity vohina miantra eto amin'ny tany sy ny firenena ity efa miomakomana iainga indray hiala eto Antsapanana ny atao hoe laharan'ny fiaramaro izay mitondra ny nofo mangatsika ny ministra Dina Ramafonina sy ireo mpiara-miasa amin'ny akaiky ny faharaomarina ihany koa dia hoe miaraka amin'ny fianakavian'izy ireo izay naka azy ireo tany Tomasina ihany koa ireo mpiara-miasa akaiky amin'ny ministra Dina Ramafonina iazo moramanga indray zany zao no tanàna manaraka lehibe izay handalovana miezaka ihany izahay fetra rakotondra sosiny namana rehetra ti ambodivoana mampita amintsika ny fandehan'izany rehetra izany mandra ampiaveroka any aminareo vetivety ary aloha ny fitenenana.
Tany amin'ny efatra maherikely tany hoany no ny nampitana izay afatra avy any an-tsapana an'izay so dia diso fihevitra anao fa efa te akaikaiky mora mangaty ny fiara mitandrotra izay mitondra izany nofo mangatsika ny tranovorona misy ny nofo mangatsika an'ireto tomponanaikitra izay lavy teo amperinasa tamin'ny lozam-pifamoivoizana andranomasina iny efa ao anatin'izay resaka izay ihany ny hitra teny amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena teny Mahamasina raha ity tolokandro ity dia efa vonona tanteraka izany lapa izany andray izany raharaha izay entina anomezam-boninahitra farany ireto olona namoneny teo amperinasa ireto araka ny fanazavana ny entin'ny ministry ny serasera teo moa zany dia ireo nofo mangatsika ny mpiara-miasa amin'ny ministra Nadine Ramarson no hoentina mivantana etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena etsy Mahamasina izay ihany koa no efa nametrahan'ny mpikamana anatin'ilay komite mpikarakarana ny comité d'organisation izay nitsangana manokana mihitsy ho amin'izay fikarakarana izay ka eny amin'ny faritra Ambohimanga kely eny no isy ny ifandraisan'ny tomponanaikitra ara-panjakana izay tafajanona teto andrenivohitra ny sasany kosa moa dia efa tany Zavatopoko tany Tomasina tany omaly ary miaraka amin'izay fiara-mitandrotra avy any amin'ny faritra Tsinanana izay eo Ambohimanga kely no hiaraka hiakatra ary hisampana izany hoe ny ampahany iray hiaraka hiazo ny trano misy ny finenan'ny ray aman-dreniny ministra Nadine Ramarson eny Vandreny ary any no andrasana amin'ity alina ity ny ampahany iray kosa dia hiazo mivantana miaraka amin'ireo nofo mangatsika ny telo mianaka hiazo ny lapan ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena etsy Mahamasina anomboka ny alina izany ny fiaretan-tory ho amin'izay fiandrasana ny razana izay ary efa vonona ihany koa na ireo antokom-pihira izay efa nanomatena ho amin'ny fanafanana na ihany koa fanalana ny atsinoe mangina ao anatin'izany vanim-potoana etsy amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena etsy Mahamasina izay eo amin'ny lafiny raharaham-pirenena kosa dia teboka telo lehibe nonodinin'ireo mpanao politika izay navoriny ray aman-dreniny joro sy ny fikambanana finoana teny Ivato izay ny farana io takariva io nanomboka omaly moa izany fivoriana izany araka ny efa narahana tamin'ny fitaovan-tserasera isantsokajiny isan'izany ny rafitra hitantanana ny tetezamita izay ny fitorana tao amin'ny voamera iray teo ihany koa ny fampiavanam-pirenena izay nodinihina tao amin'ny asam-boamera iray ary ny fifidianana izay ny atikevitra tao amin'ny asam-boamera iray atotakevitra izay ny aingana izy ireo tamin'izany ny tondrotra izay natolotry ny iraky ny sadek tamin'ny fanelanelanana teto Madagasikara ary nasian'ireo mpanao politika rangopoy ny fasivo ny volana maritsa lasa teo ny vohitra araka ny fanampanazavana rehetra ny lafiny momba ny fanafanganana ny fanaovatsony hitondrosotra io ary akoatr'izay dia nisy ny fanamarihana tao anatin'ny fametrahana fepeta entitra fa ny mpandray anjara dia nanotra fa raha tsy mandroso ny daty ny eo anivovondro tany sadek mialohany ta andro amin'ny fahatelopolo ny volankoatra zany hoe tokony ifarana amin'ity andro an'io ity zany dia iangavian'ny mpitondra fanjakana mahefa iangavian'reo mpandray anjara tao anatin'izay kabe zany ny mpitondra fanjakana mahefa mba andray fepetra alohan'ny anoizana izay raharaha momba ny fionana teny Ivato izay dia miditra antsehatra ao amin'ny fifandraisan-davitra ao ny namana fetra fetra ny aina mambahoaka mitatitra ny tranganjavatra any ivelany any